Mahaiza mionona fa zay no anjara, dia mahaiza manadino fa zay no lahatra. Mora ho azy ny nanadino anao dia mba mianara toa azy. Fa ny efa vita ny sasahana nitovy dia ataovy an-tsaina hoe izay nanao ratsy tsy maintsy mbola ho lavo. Aza asiana teny na kafara fa aleo ny tantara no hitsara. Mahaiza manadino hoy aho fa izay no anjara. Tsofy rano izy andeha fa ny lalana koa anie malama e! Dia esory ny efa vita. Aza mitahiry fahatsiarovana momba anazy, izay vita dia vita. Manovà fiainana vaovao fa izy ary mahavita nanadino. Ataovy an-tsaina fotsiny hoe izay aloha no vita ka aleo mamadika pejy vaovao. Aza lany andro mitalaho fa izy ary tsy miasa saina ny momba anao. Fa raha lasan'olon-kafa izy dia ianao anjaran'olom-baovao. Izay aloha no vita dia manarina indray avy eo. Mahereza hatrany hatrany fa ny Tompo momba anao. Dia penina Andrianinokolona na Nandrianina Rakotoarimahanana.